Misotro kafe vonona ka. Izay ihany. Dia manao ahoana ny fiainana? Sao c'est très bien foana izany. Dia inona izany no mba fanirian-dry amin'ny fiainana? Avy. Tsaroako miaraka amin'ny namako any, miaraka chez mon ami. C'est tout moi, mais oui. Dia Bazary mihitsy izany. inona no mba zavatra tian-dry? Hmm? Inona no tian-dry ho azo? Tian-dry maneno? Azo. Téléphone izany hoa. Ah, Efa nanereko an'izany ange ianao fa nareo no tsy mety fa nenareo avadika amin'ny hafa e. Tonga dia andefa. Efa ela ange izaho fa nitirity anay fa letsy. Efa ni-contact ela be koa. Mana moa tato. Tsy manao diso palaka. Oviana izany ndry izao nisotro kafe farany? Ah, misotro ka. Mampiseho foana anahy izany.